Bijouterie Santia, mi-vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manoul Chanao ni le JT. La vache qui rit, Manoul Chanao ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Potence de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Takarivany alatsinainy 30 aogositra iraika amby roapolo sy roa arivo mamaraparana ny volana isika tonga soto anatin'ilay JT tovoka lahy sy tovoka vavy manolotra ny arahaba ary manasantsika anaraka ny fampahalalam-baovatra amin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Reto avy hatrany ny lohatenin'ny vaovao nisongadina androany. Otokanana amin'ny sabotsy 4 septambra izao ny kianjan'ny Bare. Ny laharana androany ny fanaovam-bakisiny Jensen ny teny Befelantanana. Komina Antananarivo renivohitra mampametra-panontaniana ireo mpanolontsaina sasatsasany fahatarany fanombohan'ny fivoriana tsy ara-potoana androany. Arahantsika ato anatin'ny le JT ny akony andiany voalohany hetsika La Magie Éternelle izay nitondrana an-tsehatra ireo hira mandeha anaty horonan-tsary miaina. Any ivelany 30 no maty ary mahery ny 50 ireo naratra noho ny fisiana tifitra misily sy fitifirana drone atao amin'ny seranam-piaramanidiny Yemen. Ankoatran'ny lafin'ny fanatanjahantena izay iombana kokoa amin'ny taranja baolina kitra, isan'ny ho hitantsika ato anatin'ny La Une ihany koa ny hetsika ireo zanakam-pelezana malagasy tany ivelany. Natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo fa otokanana amin'ny sabotsy 4 septambra izao ny kianjan'ny Bare eny Mahamasina tsy maintsy nosarana tamin'ny lalao fifanitsanana ny hatrehana ny mondial 2020 sy 2020 izany noho ny filazana fa tsy ho afaka hatrehana izay lalao izay. Nilaza ny filoha androany fa tsy tokony nametra ny isan'ny mpijery ny lalao ny federasiona mbola miankina amin'ny fitsiriana ataon'ny CAF eny an-kianja Rampitso kosa no ahafantarana na azo hatrehana marina ny lalao na tsy. Rina Fanirisoa Kasambola Manana. Naembitra amin'ny sabotsy faha-4 ny volana septambra ny fitokanana ny kianjan'ny Bare raha tokony hiaraka amin'ny lalao ifanandrina ny Bare sy Benin amin'ny faharoa ny volana septambra ho avy izao. Antony nahatonga izany ny tsy fahafahandrehitra manatrika ny lalao. Atezitra mafy ny filoha voatery nanova ny fandahara-potoana io nanameloka ny fanapahan-kevitry ny FMF ny tenany. Fa arahana vieza no ahafahan'ny federasiona malagasy anohatra any amin'ny CAF hoe 1500 personnes no angatahana hijery an'io match io. Sabotage zany ary zay no mahaboatsika tsika samy malagasy any no famingana satria hoe marary ny fonareo raha vita ny kianja tsy faly venareo raha miven'olona anatrika ny Barea sy anoana ny Barea ny tianareo zany dia tsisy anatrika ny olona dia avy lalao eo fotsiny zany mijoera antsika eo nangataka hoe mba tianay mba aleony malagasy mba hijery mba ampisehoanay ny firaisakiny fa tsika indray manaovana taratasy any hoe mangataka zay mba ho misy 500 olona hijery dia inona tenen'ny FIFA inona tenen'ny CAF tsy mahazo ny tsy mijery efa nareo kely nareo manino tsy marino fa félicitation ho an'ny fédération malagasy zay tsy nampandroso ny baolina titsitia tamin'izay mba samy zao mba misy tompirenena manohana ireo joueur atsika reo mijaly reo sasany avy any États-Unis hatramin'izay classe économique tena andehanany reo
Mifokotra kely mijaly dia tonga aty ho zaho zay araka aminareo équipe nationale mandeha classe affaire d'or nareo mila montsy reposer nareo mila tohanana nareo zany le resaky nataon'ny fédération natao am'izay iny tsatsoandro be d'argent no mampandeha classe économique am'reto joueur reto tsy manisy asina amin'ny malagasy nareo fédération na malagasy tsy manisy asina amin'ny joueur ianareo fédération na malagasy ary milohako ny zavatra ataonareo izany tsy maintsy fitokanatsika io stade io. Io tolakandro io dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ny minisitry ny fanatanjahantena nitondra fanazavana misimisy kokoa. Nilazany andefa olona 3 hitsirika ny kianjany bare ny CAF Rapiso Maraina. Tokony tsy ahitana tangoron'olona noho izany ny kianja sy ny manodidina mba hanaporofona ny CAF fa manaja ny fepetra ara-pahasalamana isika. Antoko iray mety isian'ny mpijery izany raha nambaran'ny minisitra. Ya, araky ny fahafantatrareo misy ny taratasy izay nalefan'ny ministera ny tanora sy fanatanjahantena tany amin'ny FIFA sy tany amin'ny CAF nangataka reconsidération ny CAN Madagasikara taorina nandefasan'ny CAF iny taratasy ma huis clos ny match amin'ny 2 septembre. Namaly ny CAF fa handefa ny inspecteur telo Rapiso Maraina eto Madagasikara hijery sy hanaramaso ary hanapakevitra hoe homologué sa tsy homologué ny stade Barea Mahamasina. Ka zay no nanaovako Antsoavo etony mba ho tony ny vahoaka malagasy ireo pakatapakila amin'le inauguration mba tsy tonga eto Rapitso satria vao maraina efa ho avy eto ireo inspecteur ny CAF reo mba mila sehontsika zany fa manaja tanteraka ny fanapakevitry ny CAF itsika malagasy ary manaja zay fanapakevitry voaka avy eo fa dia nirarina zany mba hifanaraka amin'izay eritreritrantsika malagasy rehetrarehetra mba hahafatsika mijery ny baolina kitra eto Mahamasina amin'ny 2 septembre. Mbola tsy fantatra koa satria eto nahazo hatrehana ihany ny lalao na tsy. Tetsenkilan'izay tsy nanadino ny firarian-tsoan'ny ekipa pirenena malagasy amin'ny lalao hatrehana izy ireo afaka 3 andro ny filoha. No mafisy ny famiara-mientana amin'ny ekipa sy ny malagasy rehetra ny tenany antenena ihany koa fa hitondra vokatra tsara izy ireo. Ny gadona teto an-toerana androany maraina kosa ny ekipan'ny Barea Madagasikara izay hiatrika ny lalao fifanitsanana hiatrehana ny mondial 2024 lalao tanterahana ny alakamisy 2 septambra ho avy izao. Efa vonona hiatrika ny lalao izy ireo raha nambarany mampanantena vokatra tsara ho an'ny malagasy tsy vaky volo ihany koa ny mpilalao rehetra mandrafitra izay ekipa pirenena malagasy izay. Rina Fanirisoa sy Kasambola manana trano no mitasitra amintsika ny vaovao. Vonina hiaro hatrany ny vonina pirenena ny ekipa ny Barea manoloana ny lalao izay fanandrinany amin'ny Benin amin'ny alakamisy ho avy izao. Matanjaka ny ekipa ifanandrinana saingy mampanantena vokatra tsara ho an'ny vahoaka malagasy hatrany izy ireo raha ny nambarany. No mafisy ny mpilalao ihany koa fa manampy hery kokoa azy ireo ny fisian'ny mpijery manotrona ny lalao amin'ny fotoana io. Mila ezaka be zany ny zavatra mianjanay amin'ny match anankiroa amin'ny alakamisy amin'ny le 2 sy le 7 izy raha tsy diso efa fantatsika fa tsy azo raisina maivana io match io satria efa fantatra hoe qualification na coupe du monde dia zareo anisan'ny équipe africain matanjaka aty Afrika moa zany ka tsy maintsy atao amin'ny fo io zavatra io tsy azo atao misy ny misozy adversaire fa ny important indrindra amin'ny match io dia hoe tsika manao domicile aloha amin'le match voalohany dia hita eo ny match manaraka fa atao izay ezaka akatsika point contre amin'zareo. Non, Benin anisan'ny ekipa matanjaka any Afrika tamin'ny fotoana lasa tamin'ny fotoana maromaro fa antsika malagasy koa amin'izao fa anisan'ny ekipa matanjaka zany amin'izao fotoana zao fa mino tsy mora zany lalao fa hiezaka zay ekipa zany mba hanome zavatra mahafaly ny vahoaka malagasy. Ho anay mpilalao aloha raha ohatra misy mpijery zany vao maika tsara zany zay ny faniriana hoe anao milalao zany misy mpijery
tena zoera rehetrarehetra zany mba manantena an'izay zany engany mba ho tanteraka moa izay zavatra hoe mba hisy jery ny olona zany amin'ny match amin'ny lakamisy io mba ahafahany zoera zany hoe motivé kokoa zany hafa ihany moa zany misy mpijery zany anisany ohatrany hoe milalao dosika eny ambony kianja zany raha ohatra misy vahoaka mijery ny match mpilalao roa no tsy tonga teto an-toerana kanefa efa misy olony izany ary antenana hitondra vokatra miaboatra any ny mpanazatra ny bare tsy maintsy hiatrika fanazarantena foana aloha ny ekipa mandrapigado ny fotoana natanterahana ny lalao. Alors on a prévu de faire un petit décrassage aujourd'hui, cet après-midi, et puis après on va faire un entraînement par jour. On va faire de la vidéo, voilà, on va essayer d'avertir et d'alerter un petit peu les joueurs pour qu'ils aient le plus de renseignements sur l'adversaire. Et puis après, voilà, après on a hâte que le match commence parce que nous c'est le terrain, donc voilà, on a vraiment hâte que la compétition commence parce que c'est d'abord une belle compétition et puis surtout parce qu'on a des chances de qualification. Samy andrandra ny fandresen'ny ekipany Bary avokoa ny ankabehazan'ny malagasy amin'izao efa samy tsindrin-daona ihany koa ny rehetra eo ampiandrasana ny daty ny 2 septambra nanome toky fanao ny ezaka mba tsy handisy fanantenana ny vahoaka malagasy moa ny ekipan'ny Bary. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika niona tamin'ny zanakam-pielezana malagasy tany Frantsa sy manerana ny Eropa ny Flo Rajoelina ny farany herinandro teo isan'ny etaetan'ireo diaspora malagasy ireo ny fahafahana mandray anjara amin'ny fifidianana amin'ny taona 2024 sy 2025. Ara-diplomatika kosa dia nitsidika ny Flo Macron ihany koa Andry Rajoelina fotoana izay nanamafisana ny fifanantonana ny firenena rotonta ary niresana indrindra ny momba ny nosy malagasy mitatitra izany antsary ity vaovao manaraka ho arahantsika ity. Namarana ny Flo Andry Rajoelina ny diany tao Paris ny fionana tamin'ireo zanakam-pielezana malagasy tao Frantsa sy manerana ny Eropa na tonga solotena avokoa ireo firenena Europeana misy malagasy mila ravinahitra avy any Pologne, Belgique, Italie no tanterana tao amin'ny mahasovoan'ny malagasy tao Paris ny fionana isan'ny etaeta ny diaspora malagasy ny momba ny fahafahana mandray anjara amin'ny fifidianana. Nazavain'ny Flo Rajoelina tamin'izany fa irosona ny fandaminana andraisan'ireo zanakam-pielezana malagasy anjara amin'ny fifidianana ao atao amin'ny taona 2024. Manao karta consulaire any amin'ny mahasovo malagasy aloha dia misoratra anarana ary aorian'izay vao afaka mifidy. Ara-diplomatika nisy ihany koa ny fionan'ny Andry Rajoelina tamin'ny Flo Frantsay Emmanuel Macron nijerena izay tokony hanatevenana ny fiaraha-miasa ara-toekarena sy ara-diplomatika isan'ny voaresaky ny rotonta ihany koa ny momba ny nosy malagasy. Visite présidentielle natao visite politique manazava misy ny visite d'État et misy ny visite présidentielle. Tamin'ity dia visite présidentielle natao zany hoe fijerevana ny zavatra izay tokony irosona amin'ny araky ekonomika, ara-diplomatika amin'ny firenena rototo. Tao anatin'izany no nametrahany filoham-pirenena frantsay nanamafisana ny fanampianan'i Madagasikara ary ny fanomezana ny fanampiana amin'ny tetikasa izay hosirikatsika miaraka ny fanomezana ny vola 240 millions d'euros izay ho atolotra amin'ny malagasy. Hoe dia hoe ny zavatra ampiresana atao anisan'izany ny mpatandraro ny firesana momba ny Zeparsa izay fionany voalohany ary ny fifanekena fa tsy maintsy didavana vahaolana. Jerevana hoe inona ny zavatra mety ampifanakaikaiky kokoa, inona ny zavatra amerikana vahaolana maritra mikasika n'ireo anosy malagasy na ny Zeparsa ireo. Andanin'izay kosa raha ity vaovao navoaka ny TV5 Monde ity manambara ny mpandinika toe-karena Olivier Vallet fa miezaka manarina ny fifandraisan'ny Frantsa sy Madagasikara i Rajoelina raha toa ka nienjana izany tao anatin'ny roa taona. Tsapany ity mpandinika ity fa maharevo ara-politika ny Flo malagasy ka mila manamafy izany amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fifandraisana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Mariana Fafandrono zao no nisy ny fionany tamin'ireo diaspora any Eropa ankoatra ity tamin'ny sabotsy 17 aogositra ity natao tao amin'ny efitrano malalaky ny UNESCO tao Paris ihany koa ny fionana voalohany
ny volana jona 2024. Nanao hetsika manokana tao Paris tsy lavitry ny masuvoan'ny Madagasikara ny RMDM Diaspora malagasy avy amin'ny lafivalon'ny Frantsa no namaly ny antony tao ny lanja sora-baventy manohitra ny fitondrana ankehitriny izy ireo. Hetsika mifanindran-dalana indrindra amin'ny fionan'ny Flo Andry Rajoelina tamin'ireo teratany malagasy nahazo fanasana ity nataon'ny RMDM Diaspora ity. Fifandimbiasam-pitenenana hanoerana ny sokajiana fajado nanonibahana nandritry ny hetsiky ny RMDM Diaspora tao Frantsa. Hetsiky any totosaina ny sabotsy lasa teo tao Parisy tsy ny fanalavitra tamin'ny mahasoivoin'ny Madagasikara ao an-toerana. Hitany ariary ny sora-baventy nentin'ireo mpitolona izay samy nanao ny akanjo mena ny fankafantarany. Miaiky izy dia nasorona. Utsarainy tantara daholo isika rehetrarehetra fa nasorona io vice-président semi io rehefa avy midénonce izy fa feno doublon tao anaty liste électorale. Teneniko anareo eto zao fa tsy doublon ihany no tao anaty liste électorale fa nisy olona maty marobe koa tao nisoratra tao ary mifidy à 100%. Mametraka ny ahiahiny amin'ny fampanantenana nataon'ny Flo hanome fahafahana mifidy ho an'ireo malagasy pila ravinahitra izy ireo. Ny fialan'ny Flo no takian'izy ireo mialohan'ny dirana any amin'ny Repoblika Fahadimy. Efa tsy manana olona ankoatran'ny malfaiteur io fitondrana io hitondrana Madagasikara. Izany indrindra mahatonga antsika hoe miala Rajoelina. Miala satria politika le firenena. Politika Madagasikara satria misy olombanina eto amin'ity tany ity. Misy olombanina vonina hanavitra ny firenena io ary efa tonga saina ny maro. Tsy nahitana korontana firy ny hetsika ny totosaina ny sabotsy lasa teo. Nisy nitaraina ho niarany herisetra avy tamina olona nivoaka avy tao amin'ny mahasoivin'ny Madagasikara kosa ny mpitolona RMDM misa roa raha nandalo teo amin'ny mahasoivo teo am-podiny. Isan'ny hitantsika ao anatin'ny actu ny lafim-baovao momba ny fahasalamana izay mifandray indrindra amin'ny valanaretina Covid na ny eto an-toerana izany na ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny lomano tao anatin'ny horonan-tsary miaina ny teny amin'ny plaza Ampeflo ny sabotsy 20 aogositra teo nandritra ny La Magie Éternelle nentina antsehatra ireo hira izay mandeha anaty horonan-tsary miaina. Tanora sy ankizy no volavolain'ny Trimina avokoa ireo mpanakanto nanome aina ny lanonana. Afapo ny mpijery tonga teny an-toerana. Samy nany tandrifiny avokoa ireo mpijery tonga teto amin'ny plaza Ampefilo ny sabotsy lasa teo nandritra ny La Magie Éternelle. Hira anaty horonan-tsary mena no nokalon'ireo mpanakanto ho an'ireo mpankafy azy tsirairay. Niakatra antsehatra tamin'izany i Mialy, i Priska, i Sassou, i Falbidy, i Miantsa, i Paty Andreas, i Princy, i Joanne Panda ary Christianka. Tanora sy ankizy no volavolain'ny Dreaming teo amin'ny sehatry ny mozika. Niavaka niseho antsehatra ary afapo tanteraka tamin'ny hetsika izay tonga nanatrika izany. Le spectacle tsara be dia misy le hira nababana tambola kely dia tiako le izy dia nakatia. Ohatra hoe inona daholo sa zao samy izany? Haiko daholo. Ohatra hoe inona daholo? Roi Lion, Reine des Neiges, Blanche-Neige dia Sophia sy zavatra be dia be fa tsy voatonga. Nahatonga nanandeha nakaty andeha hianira dessin animé. Io tena tia dessin animé? Ie. Dia inona zao tena tiandreo tamin'ny atao teo? Ladybug dia le Alacte Mauvais sy Elena Davalor sy la Reine des Neiges. Elena dia Alacte Mauvais dia Ladybug dia Tom Sawyer.
tena mbola misaotra zao hoe dia mbola te handeha. Zay vao nisaotra izay taty Antananarivo mety Madagasikara mihitsy ngambany dia mba liana na dia tsy fantatry daholo ary ilay hira dia ohatrany hoe te hijery ohatry hoe mahafinaritra be na olon-dehibe ary. Mitondra ankizy miala voly fa efa hitra ny mpianatra dia hoentina miala voly kely izy aloha. Dia moa zareo liana amin'ilay hira dia dessin animé dia izay. C'est pour revivre l'enfance. C'est mahafinaritra be fotsiny. Oui, c'est pour revivre l'enfance. Amin'izay tsy manadino zavatra taloha intsony. Histoire éternelle, La Belle et la Bête, Aladdin et voilà. Afa-po tanteraka koa ny mpikarakara nambara fa tsy mifidy taona ny la magie éternelle tonga maro nanotrina ny la magie éternelle ny ankizy. Ankoatra izay hitatra ho any amin'ny faritany koa ny hetsika raha ny fanazavana. Afa-po dia afa-po mihitsy izay mpikarakara eto amin'ny magie éternelle eto Plaza ary indrindra zava-dehibe dia afa-po ny mpijery. Nanaovana ny magie éternelle moa dia ao anatsika tsiray avy eo na efa lehibe ara dia misy ampahany foana manembonembona amin'ny fahazazana sy ny zavatra niainana sy ny zavatra hitana tamin'ny tele taloha na amin'ny horonan-tsary mihetsika na ohatran'izany. Dia izay no nakambanay tamin'ity anio ity afaka jeren'ny ankizy zany ny hira rehetra any anaty nakamaroan'ny hira any anatin'ny horonan-tsary mihetsika zany indrindrindra ny sary mihetsika vokarin'ny Disney zany fa mifangaro daholo. Ity magie éternelle ity zany maro mangataka ny amin'ny faritra dia hoentina ny faritra Tamatavy izy ny voalohany dia ny Masanga dia ny Fianaratsoa fa mandamina calendrier zay fa amin'ity taona ity zay dia efa hoany fa be dia be mihitsy zany ny fangatahana amin'ny magie éternelle mandeha makany. Andrasana noho izany ny daty ho an'ny la magie éternelle ataony amin'ny faritra Tsirairay vao atanisa teo fa tsy arovana tsy ho ahy ho adinonao natotry ny Canasety Events ho an'ireo mpankafy horonan-tsary miaina nandritra ny la magie éternelle. Nampiavaka ny la magie éternelle moa ny haingo an-tsehatra miaraka amin'ny jiro maro loko. Efa miresaka fety ihany isika dia tanteraka ny nofinofiny Rakotomalala Stéphane izay cameraman mpakasary mandrafitra ny ekipan'ny Logité tontosany sabotsy teo ny mariage ny Sisilo Farinirina Mamtina Lucie nanotrina Azorokely sy ny fampizara hafaliana noho izay fahasoavana izay ny filoha tale jeneraly mivady eto amin'ny vondrona Trimine tahaka izay ihany koa ny solitena ny ekipan'ny Logité mazava ho azy. Tety Ilany Vato tato amin'ny Ekara Masimbavy Geneviève no nanatanterahana ny fanamasinana ny fanambadiany Stéphane Rakotomalala. Pakasary isan'ny mandrafitra ny ekipan'ny Logité tanteraka ny nofinofiny mampiakatra ho vady ny Solo Farinirina Mamtina Lucie. Nanotrina n'izy roa kely tamin'ity andro tsy manam-paharoa ity ny filoha tale jeneraly mivady ny vondrona Trimine. Tahaka izay ihany koa ny solitena ny ekipan'ny Logité. Rehefa nahazo ny tsodrano ilay pahary tety Ambomanga kely indray no niara-paly sy niara-ny sakafo tamin'ny fianakaviana ny tapaka sy namana ary ny mpiara-miasa aminy i Stéphane sy Lucie. Anenika ny tokantranonareo roa kely hatrany ane ilay fitiavana lehibe indrindra mirary soa ny Stéphane sy Lucie.
Arak'izany dia mafisina hatrany ny firarintso anareo roa kely namana Stéphane Rakotomalala. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika momba ny fahasalamana. Filaharam-be no hita teny amin'ny fanaovam-bakisiny Janssen be filatanana androany. Efa nanomboka tamin'ny 7 sasany maraina ny olona hanao vakisiny no nilahatra teny an-toerana ka tamin'ny 10 ora ireo olona ireo vao nahavita vakisiny, izany hoe nilahatra sahabo adiny 3 teo eo vao voaray izy ireo raha ny fanazavana. Resy lahatra amin'ity vakisiny Janssen ity ireo olona tonga teny an-toerana. Mampisalasala ny sasany kosa ny AstraZeneca. Tsara ny manamarika fa ny hôpitaly be filatanana ihany aloha hatreto no ivitoerana afaka anatanterahana izay vakisiny Janssen izay. Tsy oreny Manivison, Dolphe Rakotoniaina. Adiny 3 teo eo ny filaharana voavoaray hanao vakisiny Janssen. Ny olona iray hanao izany etsy be filatanana androany. Nitandahatra lavareny ny filaharana ho an'ireo olona tonga hanao vakisiny raha nita teny toerana. Ankoatra ny fisoratana anarana amin'ny mailaka dia mbola mameno taratasy ireo olona vao afaka misitraka ny vakisiny. Nisafidy ny vakisiny Janssen ireto olona nantanteraka izany noho ny fahitan'izy ireo fa azo antoka kokoa ny fandairany raha ampitaina amin'ny AstraZeneca. Raha marala moa fahasalamana dia tena koa fa lehibe ihany dia sika tokony tsapoteny ianao zany dia mila manao vakisiny, izay tena marina. Efa nisy izany dia io moa zany miankina amin'ny saina hoe tsy dia tapa-kevitra loatra dia tianina tapa-kevitra. Tsisy fa dia hoe izay no miankina amin'ny eritreritra fotsiny hoe iny zany tsy tena tapa-kevitra fa tianina décidé dia tianina tapa-kevitra. Le Janssen. Isan'ny tombo manokana ve ny safidianana an'ilay izy? Ie, tiany hitako mampandripandra ny saiko kokoa zany fa le teo aloha tsy dia tena naresy lahatra sady dozy raha ihany. AstraZeneca tsy convaincant tamin'ny voalohany Covishield dia tsy fantatra hoe Covishield sy inona dia AstraZeneca Covishield ny karana io etc. Natompona ndraiky tara tsy convaincu amin'ilay izy. Namarana ny fatra faharoa amin'ny vakisiny AstraZeneca teto Malakama ity raim-pianakaviana ity androany. Mila fiarovana ny vatana hoy izy, hitandrona amin'ny fahasalamana. Nampatsiahy izy fa hatramin'ny voateraka ny olona iray dia nanao vakisiny ka tsy tokony asiana fisalasalana izany. Na dia nisy aza mifanaratsiany ny fanjakana tamin'ny voalohany momba ny AstraZeneca dia tsy nampiembotra azy izany fa avy hatrany dia tapa-kevitra fa ho tonga hanao vakisiny ny tenany. Inona ny antony tsy hanaovana zany? Hatramin'ny fahakely natao daholo io karazana vakisiny rehetrarehetra io aretina iaraha mahita ilay izy hoe aretina sarotra, aretina mampatahotra, mamono tena hoe mandripaka dia tsy misy antony tokony tsy hanaovana an'ilay vakisiny angamba hoe zara raha misy fahafahana zany manao an'ilay izy maimay foana dia niararaotana izay fahafahana izay tena anao. Raha tsy haivona, efa ho 2 volana izay no nanomboka ny fanaovana vakisiny Janssen teto amintsika. Ankoatra izay, nanomboka ny 13 Aogositra ka hatramin'ny 15 Septambra ho avy izao ny fanaovana ny vakisiny fatra faharoa amin'ny AstraZeneca. Misy fanaovana vakisiny AstraZeneca ihany koa manerana ireo CSP2 2012 eto Antananarivo. Efa afaka misoratra anarana sahady any anaty mailaka ireo te hisitraka amin'ny vakisiny AstraZeneca fatra voalohany. Any Frantsa, miatra manomboka amin'ity alatsinainy ity ny fitakiana ilay passe sanitaire amin'ireo mpiasa izay mifandray mivantana amina olona maro. Voakasika izay ireo misehatra eo amin'ny toeram-pialamboly, eny amin'ny fiantsonan'ny fitaterana, any amin'ny fijerena sarimihetsika na ihany koa ireo miasa amin'ireny toeram-pisakafoana ireny. Misy amin'ny olona sasany nefa no milaza fa manohitohina ny fahalalahana miasa izay fepetra vaovao izay. Présenter son QR code pour... Mampiseho QR code vao afaka miasa. Tsy mora, saingy tsy maintsy tanterahana. Takiana manomboka androany ny passe sanitaire amin'ireo mpiasa mifanerasera mivantana amin'olona maro. Je comptais pas le faire. Saika mbola iandry afaka 2 na 3 taona vao hanao vakisiny, nefa voatery dia tsy maintsy noroso. Encore attendre 1 ou 2 années. Arak'izany, tsy toy ny teo aloha hoe ireo mpanjifa irery ihany no tsy maintsy manana passe sanitaire. Ato amin'ity toerana filomanosana ity izao, tsy manan-tsafidy fa manao vakisiny ireo manao fitezam-batanato. Ny 3 amin'ireo olona 8 miasa ato nefa no tsy mbola nahavita vakisiny feno, ka any vahaolana ny mampiseho ny valin'ny fitiliana farany natao. Toeram-pialamboly, fiantsonan'ny fitaterana, fijerena sarimihetsika,
Mananika ny Valohety sy iray tapitrisa eo ny voakasiky ny fampiasana passe sanitaire. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa ireo misehatra amin'ny toeram-pisakafoana. Manohitohina ny fahafahana miasa ilay izy saingy nanao vaksiny ihany Isan'ny tapa-kevitra ny roso tamin'ny fanaovam-baksiny fanefitry ny Covid mipiasa ny orinasa madinika sy salatsalany ka nahavita izay vaksiny izay avokoa ny 80 isanjato ny piasa ao aminy. Ladinika maromaro no lanina mandritra ny 2 andro ny anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Isan'izany ny fanomezana anarana ny lalana iray ny Akadifotsy, ny tolokevim-piarahamiasa eo amin'ny commune sy ny Ortana. Anatin'ny ladinika ihany koa ny fampanaran-dalana na sy ny taxi moto. Isan'ny nanamarika ny fivoriana androany ny fahatarany ny fanombohana izay mampametra-panontaniana ireo mpanolontsain'ny tanàna sasantsasany. Nanangona ny vaovao feno Atsariana sy Totarajarinjato. Ireo mpanatanteraka no nangataka ny ampiantsoana fivoriana ireo mpanolontsaina ny tanàna. Andinika ladinika maromaro ho kasaina atao eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra araka ny fizotran'ny fivoriana. Misongadina ao anatin'izany ny fanomezana anarana Orambelo Sharda ny ampandalana hatreo amin'ny sekoly iray n'Andriamampandry makeo amin'ny Siantemady Ankadifotsy. Eo ihany koa ny vinavina-mpiara-miasa ny komina amin'ny ofisy ny paritanin'ny fizahantany eto amin'ny faritra Analamanga. Ady hevitra mafana amin'izao ihany koa ny resaka taxi moto manazava ny mahakasika izay ny ben'ny tanàna. Ny leladinika anankidimy dia ekena sosekeny filan-kevitry ny tanàna. Rehefa tsekena moa izany dia tsekena. Raha ekena izy dia izay fangatahana ny zareo mpanatanteraka misy taratasy ohatra misy document manazava le izy dia iny ekena na koa ekena fa hitan'ny mpanolontsaina fa misy fanotsina atao ao anatiny eo dia ekena amin'ny ankapobeny fa raha koa ty fanotsina zay ataon'ny mpanolontsaina. Tara 30 minitra ny fanombohan'ny fivoriana andro voalohany araka ny fanazavana. Tsy ankasitrahan'ireo mpanolontsaina ny aran'ny resabe taorian'ny fivoriana ny volana Jolay izany. Anisan'ny antony analana ireo mpanolontsaina 10 mianadahy amin'izao fotoana ny fahatarana minitra vitsy tamin'ny fivoriana Jolay farany teo raha ny fanazavana. Ny tamin'ny volana Jolay dia tara ihany koa nolazaindry zareo fa tara izahay conseillers municipaux maromaro ary tsy tratra ny quorum dia nifoanana noho izany ny fivoriana ary izay fisina mizana tsindrinila zay no tianay ho tsindrina hoe tamin'ny volana Jolay fahatarana minitra vitsivitsy no nentina taty amin'ny tribonaly isan'ireo nilazana fa tokony hoe sorina ireo mpanolontsaina 10 isan'izany toavina Rahalambo Mahay. Zao nefa androany dia ry zareo mpampiantso fivoriana mihitsy no tara atsasakadiny dia tsy misy resaka, tsy misy fialatsiny ohatran'ny hoe tsy misy lanjany izany le fahatongavanay ara-potoana tao anatin'ny efitrano. Zahay tamin'le 9 juillet tonga teo ary nandefa message tamin'ny PCM hoe ho avy izahay fa tara minitra vitsivitsy tao aorianany nandefasana message tonga teo zahay no ravainy ny session fa hoe tsy tratra ny fetrisa nefa taony mpanolontsaina. Nisy tamin'ireo mpanolontsaina no tonga ara-potoana saingy tafiditra ao anatin'ireo kasaina no esorina. Mbola mitony talata 30 aogositra ity fivoriana tsy ara-potoana eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra ity. Lasibatry ny alatra sy ny fahasimbana sahady ny rokadiny arivo herinandro vitsivitsy taorian'ny nitokanana izay fotodrafitra izay nisy araka izany ny fiara-miasa amin'ireo fokontany sy commune voakasiky ny tetikasa ka namafisana ny fanentanana momba ny tokony kojakojana ny fotodrafitra eny amin'ny rokadiny arivo. Mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny fampahafantarana ny olona ny lanja ny fisian'ilay lalana mitatitra ny momba izay vaovao izay ity rindran-tsary ny Dol Farakotiny any ity. Mitaky fananganana fotodrafitrasa maro ny fanajariana ny tanan-dehibe amin'iny rokadiny arivo iny saingy hiara ny fahasimbana sy ny alatra miverimberina amin'ilay lalana herinandro vitsivitsy taoriany nitokanana azy. Tsikaritra amin'izany ireo trano hazo na trano vy fivarotana manamorona ny lalana, ireo zavamaniry misy manongotra hatramin'ny vakany, ireo fefy misy manatsofo ary ny moron-dalana lasa fanazan-damba. Manatombo nefa ny fisian'ny rokadiny arivo amin'ny fanatsarana ny andavanandrom-ponina
noho izy mamany fitoana ny fiarakodia eto Andrenivohitra sy manamora ny fivoahana ny faritra. Andanin'izay, tsikaritra ho mahazo vahana nisy fanajana ny lalàna mifeny fifamoivoizana izay mety ampitera-doza. Manoloana io toe-javatra io, niona tamin'ireo sefokotany sy ny solotenan'ny komina voakasiky ny Tetikasa ny sampandrara misahana ny lalana. Tanjona ny hijerena ifotony zava-misy ary anolorana vahaolana mahomby hiantoana ny faharetan'ny lalana sy ireo fotodrafitrasa mandrafitra izany. Sosikevitra naroso ny tokony ametrahana fitarainana rehefa misy tsy manaja ny fananana iombonana, ka nahetsika manokana isahana an'izany ny komisaria ny boriboritany fahatelo, ny komisaria eny Analamahitsy ary ny zandarmaria eny Soamanandrariny. Ho atao laharam-pahamehana ny fanentanana sy ny fanairana ny sain'ny olona ny amin'ny mahazava-dehibe sy ny fiarovana ireo fotodrafitrasa ireo. Lafim-baovao momba ny kolontsaina sy ny haikanto, maty noho ny firongatry ny pirata na ny osika ny asan'ireo mpamokatra horonan-tsary malagasy araky ny fitarainana izay nataon'izy ireo. Miena manaraka izay ihany koa ny vola miditra amin'ny mpilalao horonan-tsary. Mpanao pirata iray no hiakatra fitsarana ny 30 septambra efa niaran'ny sazy inefatra araky ny fampahafantarana nataon'ireo mpisehatra eo amin'ny famokarana sy ny filalaovana horonan-tsary. Mitatitra ny vaovao feno ajariana sy Tota Rahatsarin-jato. Izay no afatra avy amin'ireo mpamokatra sy mpilalao sarimihetsika ho an'ireo mpisehatra tsy manara-dalàna manao piraty. Maty ity sehatra asa ity noho ny fiparitahan'ny mpanao osika raha ny fanazavan'izy ireo. Be ny vola lany amin'ny famokarana saingy amidy mora ny vokatra noho ny fiparitahan'ny osika. Malahelo za io, marary za io, matovy ireo marbetaka zao. Zareo fa manao mainty daholo amin'ny saona. Ny antony dia zao, mbola matanjaka be ary ny matanjaka ny mpanao piraty. Amin'ny 30 septambra ho avy zao dia lazaina aminareo fa izy mpanao piraty anankiray tratra gaidila tena gros poisson ozy ny fidelena ny tratra ary efa tratra efa inefatra nanareo fa mbola tafavoaka foana hatramin'izao sika mipetiny zao dia hotsaraina indray izy dia manano mafy zay ka dia mbola saina ianareo ato ny fizotana zay vokatra ny fitsarana zay fa niaraha itsabalava naona saka amin'ny tokony azy. Miparitaka eny antsinan'ny piraty amin'ny horonan-tsary malagasy, indrindra fa ny horonan-tsary vahiny ihany koa, andraikitry ny borigady misana ny ady amin'ny osika ny manenjika azy ireo. Ankoatra izay, mena ny vola miditra ho an'ny mpilalao na dia efa anatin'ny ezaky ny mpamokatra zany mitady fiara-miasa araka ity fanazavana ity. Manomboka ame mahatra ny producteur eto Madagasikara. Taloha zara ny karaman'ny lalao filma mety banka eto kaiky 10 millions. Zao ary rehefa tsony dia ozy zezia tsy manambola reso faloha resy 2 millions 5 tena mampalahelo ahe. Mampalahelo ary reto sa tsy mampalahelo. Miantso ny tompona ndraiky mpanjakana hijery manokana ity sehatra ity ireo mpamokatra sy mpilalao horonan-tsary eto Madagasikara araka ny fitarainana nataon'izy ireo. Tanjony ampandroso ity sehatra ity toy ny any amin'ny firenendrehetra hoy izy ireo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena indray, nisy tifitra misily sy fitifirana drone tao amin'ny seranam-piaramanidiny Yemen. 30 no maty tao anatin'izay ary mahery ny 50 no naratra. Mangataka ny anokafana ny seranam-piaramanidiny Sana renivohitry Yemen ireo mpikomy mialohan'ny fanatsanonana ny fitifirana. Ity renivohitra ity izay efa eo ambany fiadidian'ireo mpikomy amin'izao. Niaran'ny fanafiana nabakabaka ny seranam-piaramanidina lehibe indrindra ao Yemen. 30 ireo maty tao anatin'izany, mahery ny 50 kosa ireo naratra. Fanafiana anisan'ny tena mafy ity raha ny fanazavana hatramin'ny ady sivily tamin'ny taona 2014. Araka ny tompona andraikitra iray ao Yemen, ireo Houthi no nanatanteraka izao asa fanafian'izao. Tsy mbola naneho ny heviny manoloan'izay anefa ity farany. Teo amin'ny seranan'ny Al-Anad, 80 kilometatra ao avaratry ny tanànan'ny Aden, renivohitra vonjimaika ny governemanta Yemenita, izay miady amin'ireo Houthi nanomboka tamin'ny taona 2014 no nitranga ity fitifirana ity. Efa tao anatin'ny 7 taona no nisiany disadisa eo amin'ny manam-pahefana ny governemanta miaraka amin'ny miaramila avy ao amin'ny Arabia Saodita sy ireo mpikomy.
toana ny Iran miadidy tanàna maromaro ao avaratry ny firenena ireo houthi na ireo mpikomy. Tafiditra ao anatin'izay ny Sanaa renivohitry Yémen. Miezaka mampitohy ny toedrarà ny firenena mikambana, manery ny governemanta tariny Arabia Saodita ireo houthi hamoy indray ny serana mpiara-manidy ny Sanaa mialohan'ny fanajanonana ny fitivirana sy ny fifandiniana ambony latabatra. Maresaka any ivelan'izay ihany, fivoriam-be am-pilaminana no nataon'ireo vahoaka tao Soudan Atsimo ho fanovana ara-politika sy tsy fankasitrahan'izy ireo ny mpitondra ankehitriny. Ity hetsika nasional ity dia karakarain'ny People's Coalition for Civil Action izay mitaky ny fialan'ny mpitondra any an-toerana. Anjan'izay dia nandraona ny mpitondra tenin'ny polisy fa andray fepetra farany enjana amin'ireo miopefy manatrika izay fihetsiketsehana izay. Sambany teo amin'ny tantaram-pirenena Soudan Atsimo ity hetsika natolotra ho fiarahamonim-pirenena ity ho fanoherana fitondrana misy ao an-toerana. Ny alahady teo dia nisy fikambanana iray nanao fanambarana ny fisamborana ireo mpanohatra sy mpikatroka mafana fo ary mpitondra fivavahana mba hanakanana ilay fihetsiketsehana. Saingy no lavy manam-pahefana izany fikasana izany. Ny zoma lasa teo nefa efa nisy mpanao gazety telo voasambotra ny polisy ary nakatona ihany koa no japeon'izy ireo izay ahihina nandefa filazana momba ilay antso fitsiketsehana tany Soudan Atsimo. Une association avait annoncé l'arrestation de plusieurs militants d'opposition. Mialohan'ny sarantsika ho fantarina vetivety hoe anahoana no mety ho toetry ny andro ho amin'ny rampitso talata 13 aogositra 2024. Atombontsika ny amin'ny tapany avaratry ny nosy taky ny mahazatra izay vinavinany mety ho toetry ny andro izay samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana sy ny faritry Sava Rampitso eo anelanelany 13 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ho tsara ny andro an'ny faritry Melaky ahitana rotsakorana ny faritry Boeny, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sofia sy ny faritry Betsiboka, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Alotra Mangoro, tahak'izay ihany koa ny faritra Atsinanana sy ny faritra Analanjorofo eo anelanelany 18 degré Celsius sy 19 degré Celsius ny maripana. Ahitana rotsakorana ny faritry Tasy, Analamanga ary Bongolava Rampitso, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vakinakaratra, 14 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 19 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Samy balika ny masoandro ho an'ny faritry Orombe sy Matsiatra Ambony, ahitana rotsakorana ny faritra Moronmani, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vadivavy ho tsara ny andro ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana eo anelanelany 14 degré Celsius sy 18 degré Celsius ny maripana. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Androzy sy Anosy izay samy ho tsara ny andro. Ibalika ihany koa ny masoandro ho an'ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana, 18 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 19 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Raha piso amin'ny fitorasy sasandray ny fotoana manaraka iarahanao amin'ny ekipan'ny LEJT, ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa, mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchanote ni le JT.
La vache qui rit nanolotra anao teo ny le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.